Eu mizay sehatry ny baolina kitra izay ihany fa ho an'ireo katita kely na nisoka jizandriny dia nisongadina ireo ekipa avy any amin'ny faritry Bongolava nandritra ny andehany faharoapolo ny tournoi national U16/U24 nokarakarain'ny jesaia ny 8 ka hatramin'ny 20 aprily lasa teo a tany arivomamo ankoatra ny famezana sehatra ilalaovana ho an'ireto katita kely reto dia nisy ny fitiliana zay mpilalao mendrika hiditra ao anatin'ny sekoly baolina kitra ny jesaia tamin'n'ity andehan'ny 20 ny tournoi national U16/U24 ity notanterahana tao amin'ny kianja munisipalina rivomamo ny 8 ka hatramin'ny 20 aprily lasa teo ny andehan'ny 20 ny fifaninanana baolina kitra tournoi national U16/U24 no karakarain'ny jesaia ny andro ny zoma 5 aprily moa no nanaovana ny fanokafana tamin'ny fomba ofisialy izay nanasana ireo tompona andraikitra ambony sivily sy miaramila tao rivomamo narak'izay dia nisy ny lalao ara-piralahiana ny eona ny ekipany mpanao gazety sy ny fikambanan'ny mpanazatra sy ny mpitantana tamin'n'ity hetsika ity tamin'izany no nivoahan'ireto faharoampandresy tamin'nyisa efatra no telo tamin'ny tournoi national indray dia nisongadina ireo ekipa avy any amin'ny faritry Bongolava teo amin'ny sokajo isezy aloha dia voasoa tompon-daka ny ekipany AGSF avantsiroa mandidy rehefa nandresy ny ekipany AGSFA Ambatondrazaka taorian ny fandakana ty roby 5 teo amin'ny famaranana ho an'ny sokajy U24 kosa dia tamin'nyisatokana raina ohatra nandresen'ny ekipa fanantenana formation avantsiroro mandidy ihany ny ekipa ny AS Lion d'Or avy any Mahasolo teo amin'n'ity famaranana ity tanjon'ny ajesa amin'ny fikarakarana ny tournoi national moa ny itily ireo taleta vaovao misehitry ny baolina kitra sahivana fa ivoavy bolin mpilalao ny volavolaina tao amin'ny ajesaia no mpiaha ny ti andehan'ny 20 ny tournoi national U16/U24 ity